Alléluia. Ya. Rahala misaotra n'Andriamanitra, misaotra ny Jesosy fa manana pastera mafana fo mirehitra jiaby tsika. Sy tonga eto tsy mirehitra fa dia mirehitra. Ya, izaho tsy dia rehitra loatra satria zaho tsy dia olo mahay miresaka loatsy, tsy dia mahay miteny fa batalela. Rehefa mirehitra aho dia tsy azonareo ny teny volagniko, dia aleoko hiteny moramora. Amin'izay mba ina moa ny dikana mirehetrehetreto anefa tsy hainareo raha volagniko, dia aleoko miteny moramora amin'izay azonareo ny raha teneniko. Izao matetika amin'ny rahalahy ny telefony ahy dia rehefa nahenao ahy nilatsaka CP dia hoy ny rahalahy manao hoe pastera Tovo heninay ianao nirotsaka CP fa dia izao mba miangavy ianao zahay, inona nivinanao, inona ho izy nivinanao, tsy namaly fa androany aho hilaza ny vinako aminareo. Ya, ny vinako dia ho Jesosy mamonjy foibe akoron-jandro mandrakizay. Averiko mahay mandeha, ny vinako ho Jesosy mamonjy foibe akoron-jano mandrakizay. Zaho tsy hiala amin'ny foibe akoron-jano fa eto aho areto ny fatoko no avoaka. Azafady kely tsy tia ny vatiko izay teniko izay. Rehefa maty aho dia ny hira fa 7:20 nataonareo, 7:20. Zay zany no amoana ny fatiko eto. Engany ho ela velona aloha pastera Tovo fa mbola kely daholo ny zanany, mbola tanora koa ny vadiny. Fa izaho tsy matahotra ho faty fa rehefa ho faty aho ho anan-danta satria profa fa ho anan-danta koa rehefa maty. Ny vinako dia ho Jesosy mamonjy foibe akoron-jandro. Dia izao hoy ny Baiboly, ka hatrao aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany dia hanampy anao ny zavatra rehetra. Ka hatrao aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany dia hanampy anao ny zavatra rehetra. Zaho pastera Tovo be dia be ny teny, efa indroa misy fividianana bureau-ny mpitanjina eto. Nandrasana pastera Tovo tsy tonga, tsy nilatsaka. Nandrasana pastera Tovo tsy nirotsaka. Gaga zahay pastera fa amin'izao fahatelony zao ianao nirotsaka. Faly zahay rahalahy, faly. Dia izao aza matahotra fa pastera Tovo efa matotra tsara amin'izao. Ary pastera Tovo efa nizaha ny tenany, efa nitsapa ny tenany. Mpanompo voazato etsa pastera Tovo. Ya, dia inoako fa ny zavatra nampanaovan'Andriamanitra any andapa satria natahotra daholo zareo any andapa, mety mahita en direct kamba zareo amin'izao, ianao ne pastera Tovo rehefa lany BCP dia hiala eto aminay eto ianao. Rahalahy sianam-pavy amin'ny tompo, efa nizaha toetsany tenako aho, efa nitsapa ny tenako. Izany hoe i pastera Tovo mpanompo voazato etsa. Isaorako anao rahalahy fa misy rahalahy zay eto amintsika eto izy amin'izao fotoana zao nanao débat zareo atao amin'ny bureau misy azy dia hoe i pastera Tovo magnona ilatsaka sa tsy nilatsaka, dia hoe tena kiray manao hoe nilatsaka, dia hoe le rahalahy manao hoe vao naino nilatsaka izy dia io raha nataony. Dia misaotra anao rahalahy. Dia izao koa ny lasava amin'ny tompo hoe ny fiarahana amin'ny olona mahery dia mampahery. Misy rahalahy koa eto namako dia izao ny zavatra ny anarako aminy izy dia manana ny maha izy azy, mba manana vola, mba manana miampy izy dia ny anarako ny toetsana rahalahy izy manambola tsy nitady vola ho azy izy, tsy rehefa nanambola izy tsy nanao trano ho azy, tsy mbola nanao zavatra maro ho azy fa nataony nanao tranon'Andriamanitra izy. Na vita tranon'Andriamanitra be dia be izy, azany rahalahy zany dia nanampahay fanaovana trano tamin'ny tena nanankiray nanaovako trano fiangonana zany. Dia ny anarako ny toetsan'io rahalahy io. Dia izao rehefa tena andapa aho satria no zahako toetsa aloha ny tenako, tsapaiko eto andapa zay ny tenako dia eo andapa io tsisy fiangonana afa-tsy anankiray misaotra ny rahalahy Dino nanao izay fiangonana zay ao andapa ao io. Ray ihany fa ny manodidina dia trano ho faina, trano ho faina.
dia zao tonga tao andapa aho nitsapaiky ny tenako nividy tany aho be dia be ho an'ny fiangonana ao andapa zay fiangonana tsy manana tany dia nividiarana tany aloha saotra n'Andriamanitra fa dia nahazo tany be dia be andapa manaraka an'izay nanao fiangonana construction en dur ao andapa ao valo tsy midira anakiroa ny tsotsotra va tsy lazaina tsontsy valo natao construction en dur misaotra laderao nanao ny andapa maloha fa valo no fiangonana construction en dur natao andapa tsisy fanampiana aviazaviaiza fa mitsapaiky ny tenako mpanompo vaozato toetra pastera tofo dia raina ny tompo niezaka aho mba ho seana dia tsy sea nanao sean'ny tenako tsisy mpanompon'Andriamanitra ny fiangonana tamin'izany teny ambola ambandry fa ny mpanompon'Andriamanitra tao amiko tao afaka mijoa volombenareo raha makizara raha fidy mitsatrako tao tamin'izay sy ireo mpanompotra teo aloha tena omeko fivelomana ary mbola misy koa ampahana mpanompon'Andriamanitra pastera ho amin'izao fotoana izao dia mbola omena fivelomana mba tsy menomenina aty ao fohy be hoe pastera tovy ohatra zao na amin'ny namana rehetra hoe pastera tovy mba mpijaly madiniky atsangany ny tanana rahalahy raha tsy raha mivantiko zany nareo mpanompon'Andriamanitra any andapandry manaraka an'izay zahay dia makatoy ny fohy be satria ho Jesosy montsy fohy be akon'izao 100% zay pastera nandapa tonga eto amin'ity fifidianana BCPTisy 100%. Venareo aloha za dia makatoy ny fohy be hoy aho teo manao hoe mpanompo vaozany toetra dia nanao aho fiangonana raha amin'izareo katolika sy amin'izareo fiangonana kahafany ngamba dia hoe cathédrale ny filazana azy cathédrale satria misy étage le fiangonanay 24,5 sur 18 efa miterefetsy mandeha tamin'ny voalohany misy lahy zagnera vanasirabe any 2 milliards 500 ny deviny fa amin'izao miakatra ny matero dia zao efa miakatra be fa dia tsy nahoako fa dia zao nandeha ampinoana aho takanala Daoda dia saotra n'Andriamanitra fa efa mandeha ny ferma amin'izao fotoana izao mandeha ny ferma ka tsao aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny famarinana dia anapo anao ny zavatra rehetra izay rahalahy no tsy latsahako CA tsy latsahako CP fa ny zato etsany tenako efa mahafeny tenako ao zao tsaroko ny toloteny pastera Justin tamin'ny 2000 napitoriny pastera Dodoteny izy tamin'ny 2000 manao hoe efa lehibe ao zao izy tsy tahaka tamin'ny taona lasa intsony izy toloteny takorojady zay efa lehibe ao zao izy tsy toy tamin'ny taona lasa intsony ao zao efa mahafeny tenako efa maty tsara lahy aloha mba irotsaka CP amin'izay izy ary efa nitsatraka ny fanjakan'Andriamanitra sy ny famarinana saotra n'Andriamanitra fa raha mpanao baolina zany aho rehefa mpanao baolina vao manomboka ny ao amin'ny centre tonga dia mipase aty amiko ny baolina tonga dia daka be mirivorivo tonga dia migobona ny arato tsy no fidiny rahalahy aho fa mitendrena nefa vao voalohany mirotsaka tonga dia migobona ny arato dia eo ny rahalahy manao hoe mafy anao pastera Tovy zavatra efa miaina amiko ke zaho efa nizato esan'ny tenako efa nitrataka ny an'Andriamanitra ange aho efa nanao zay mahafaly namako any aho tsy mahagaga fa ny namako rehetra amin'izao fotoana zao na iza mahita tsy pastera Tovy no lazainy hoe ahoana raha zokony be zokony olo jiaby eto amin'izao Jesosy mamonjy ao reo pastera namako reo zokony olo jiaby satria tena milamina fiarako amin'ny rahalahy izy aminareo ny manana alailo amiko rahalahy azafaty zao ifonako aminao androany tsisy an'izany fa soa 100% angamba ka noho izany rahalahy sy anabavy isanao ny tompo dia misaotra koa ny ray aman-dreny pastera zany natoandro Remo nifidy any pastera Tovy naneja ny pastera Tovy tsy nofidina na dia naniry hoe naniry zay pastera Tovy mba hifidy anao tsy nofidina fa tsy nofidina fa notendrena dia izao tena mpanjesy zany pastera Tovy mody anandapandry dia izao mahay ny atrenere mahay tena mifidy zoera mihitsy ry Jesosy mamonjy tsy ho toa ary tsy ho vesatra fa ho tohana ho anareo pastera Tovy tsy ho vesatra fa ho tohana ary misaotra ny antenera dia ho nisoatra masona azafady zay mbola tsy hitany maso mbola tsy reny sofina no efa nomen'Andriamanitra ho an'izay tsy aty azy ka androantsika dia anao surprise amintsika Andriamanitra anao surprise Andriamanitra alona manako ny tolotena ny fijorovam-bolombelona dia ho nisoatra masina hoe misaotra n'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo
isika izay nanao antsika toy ny olona avy nandresy. Andresany Jesosy mamonjy, andresany Jesosy mamonjy zay tariny pastera ranjy nataonjo remo misy vice président pastera rakotsoarana honore pastera tokony menjanahary haiko dao ny anarany satria namako reo andresany eo volatandriamanitra miaraka amin'ny CA miaraka amin'ny BCP miaraka amin'reto raha namana pastera Frederic sy tany izay bureau licodis am'izao tao andresany ary makataka ny pastera nataonjo remo mahitsangana kely satria nampandresy anao avianao pastera pandresy azafady zay mbola tsy hitany maso mbola tsy sofina no ataonjeo ka miandrazo satria antenera mahay anao no zady amen.